Hitombo amintsika anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy, Ilay tia antsika amin'ny fitiavana tsy mety levona. Amen. Miombavaka isika. Dera sy misaotra Anao mandrakariva izahay Ray ô satria efa tia anay Ianao, efa nanangana anay ho tonga zanakao izahay tsirairay avy. Koa isaorana Ianao be dia be ny amin'izany halehiben'ny fitiavanao izany sy ny nanoratanao anay tamin'izany anarana hoe zanakao aho sy mpiara-mandova amin'ny zanakao izany. Dia ampandehano amin'ny sitraponao indray izay amin'ity toroandro ity, manao izay hanitra ankasitrahana eo anatrehanao aho, ka tsy hiteny ny ratsy ny anaranao nataonay hatramin'ny zavatra kely indrindra ka hatramin'ny lehibe indrindra. Dia mitenena indray Jesoa ô, fa mangetaheta Anao ny fanahinay, aoka aminay rehetra ny fahafenoan'ny Fanahinao Masina. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro anio ity dia ity talata 24 aogositra ity dia ny bokin'i Mika toko fahenina andininy fahenina ka hatramin'ny fahavalo. Mika toko fahenina andininy fahenina ka hatramin'ny fahavalo izay mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Inona no entiko manantona an'i Jehovah sy miondrika eo anatrehan'Andriamanitra izay any amin'ny avo? Hanantona azy mitondra fanati-podorana sy ny ombilahy kely iray taona va aho? Ho sitrak'i Jehovah va ny ondrilahy arivoarivo, na renirano dilolilo iray alina? Hanolotra ny lamatoako noho ny fahadisoako va aho, na natehiko ny kiboko noho ny fahotan'ny fanahiko? Ry olombelona, efa nasehonao izay tsara sy izay ilain'i Jehovah aminao aho. Dia izao ihany, ny hanao ny marina, ny tia famindram-po, ary hanaraka an'Andriamanitra amin'ny fanetren-tena. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Misaotra an'Andriamanitra isika ry havana fa tsy mitsahatra Izy ny manabe sy mitaiza antsika mba tena hitombo ho amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy handroso lalina hatrany ho amin'ny fanarahana Azy aty amin'ity izao tontolo izao ity. Satria eto indray asehon'ny Soratra Masina izay ilain'Andriamanitra amiko sy aminao. Izay ilain'i Jehovah aminao dia tsotra, asehoy izay tsara. Asehoy izay tsara amin'ny ataonao rehetra. Ze tsara aloha asehoy. Andriamanitra rahateo moa mpanao tsara ka za sy ianao a mila manahaka azy satria zay ny vavaka notononintsika teo efa nasandrany ny zanany tsika tamin'ny alalan'ny sakramenta batisa ka tokony hanahaka azy tsika ka aseho zay tsara amin'ny ataontsika. Zany lahin'Andriamanitra aminao. Inona ary zany tsara zany farafahakeliny? Zany tsara zany dia voalohany indrindra ny manao ny marina. Marina eo anatrehan'Andriamanitra ve ny ataonao? Marina eo anatrehan'ny lalàna velona eo amin'ny tany sy firenena ve ny ataonao? Marina eo anatrehan'ny foto-dalàna sy fitsipiky ny fjkm ve ny ataonao? Ary marina amin'ny didy aman-dalàna amin'ny fiarahamonina koa ve ny ataonao? Raha izany no ataonao, dia izany no tsara sy ilain'Andriamanitra anao. Manahaka izany koa, dia ianao ve dia tia manahaka an'Andriamanitra, izay tia mamindra fo sy tia mamela heloka? Mba manana izany fo tahaka ny amin'ny fon'Andriamanitra izany, izay tia mamindra fo sy tia mamela heloka ve ianao? Fa nampianarin'i Jesoa tsara tsika tamin'ny vavaka nampianarin'ny Tompo a, mamelà ny helokay aho tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Tena mamela ny helokin'ireny olona manao fahadisoana aminao ireny ve ianao? Sa dia mitahiry lolompo? Aza atao tahaky ny fasana ry havana ny fontsika. Ny fasana dia feno lolo. Fa ataovy madio tahaka ilay fony ny andrasan'i Kristy amintsika ny toriteny tao amin'ny tendrombohitra hoe, Sambatra ny madio am-po, fa izy no hahita an'Andriamanitra. Ahoana no nananao fo madio? Atolory an'i Jesoa andro aman'alina ny fonao. Asaivo amboariny sy tefeny mba tsy fo vato fa fo nofo manaiky tarihin'ny Fanahy Masina ary anjakan'ny Fanahy Masina. Ary manaraka izany dia ho feno fanetren-tena. Paoly Apostoly dia niteny an'izao mihitsy, Aoka aminareo izao saina izao, izay tao amin'i Kristy Jesoa koa. Na dia nanana ny endrika ny Andriamanitra aza izy, dia nifoana ny tenany. ka tonga olombelona. Ary tsy tonga olombelona ihany izy an, fa tonga mpanompo, nanasa ny tongotry ny mpianany. Ny mpanompo no manasa tongotra ny andevo, ary tsy vitan'izany ihany, fa nanaiky ho faty teo amin'ny hazo fijaliana. Iza no maty teo amin'ny hazo fijaliana? Ny olo-meloka, ny mpanao ratsy. Nilahatra tamin'ny mpanao meloka sy mpanao ratsy izy, nietry ambany dia ambany mihitsy. Mahazo ny manandratra sy manandratra anao eo anatrehan'Andriamanitra no anton'izany rehetra izany. Jereo ange le nahazo an'i Zakaiosy e! Mininginingy tena ambony hazo, midina faingana! Mila mietry tsika, mila midina tahaka an'Andriamanitra nanaiky nidina tety amintsika, tonga nofo niara-nonina tamintsika ary nanasa ny Tompontsika mihitsy mba ho avotra noho ny voatantsika ary nanaiky ho faty sy ho leloka antsika. Ndeha zaza ianao amin'ity andro anio ity. Hamakivaky ity tonoandro ity. Asehoy izay tsara. Fadio ny ratsy rehetra. Indrindra ilay miteniteny zavatra hafahafa ireny. Aza miteny an'izany akory satria maloto molotra ny manao an'izany. Ny molotrao efa nodioviny, ny tenanao efa nodioviny ary ianao efa nataony olom-baovao ao amin'i Kristy. Ary manaraka izany, aoka ho feno famindram-po. Tia mamindra fo, tia mamela heloka tahaka an'Andriamanitra izay mpamela heloka. Manaraha azy aoka hanahaka azy isika. Ary farany dia farany, maneke tena tahaka ny naneken'i Kristy, nanaiky nidina ambany dia ambany mba hahafahany manandratra ahy sy manandratra anao eo anatrehan'Andriamanitra. Toy izany tokoa anie ny fiainako sy ny fiainanao aty amin'ity izao tontolo izao ity, satria izay manetry tena no asandratr'Andriamanitra, ary izay manandra-tena dia hetriny. Amen. Misaotra Anao izay Ray aho noho ny amin'izany teny mamy izany izay nambaranao indray taminay tamin'ity andro anio ity. Ampianaro tokoa izay ho vonona haneho ny tsara, hanolotra ny tsara amin'ny manodidina anay sy amin'ny ataonay rehetra. Tsy efanay anefa izany raha tsy Ianao mihitsy Jesoa mivelona aty anatinay izay mahay manahaka an'Andriamanitra Rainao. Dia ataovy manahaka Anao koa izay Jesoa mpanao tsara sy mikendry ny tsara hatrany, ary ataovy feno fanetren-tena sy tia manao marina ary indrindra indrindra tia mandeha amin'ny famindram-po amin'ny androm-piainana rehetra. Dia amin'izany tokoa anie ny fiainanay tsirairay avy ka sitraka inay ny ary hivavaka hoe, Rainay izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anay ny hanina sahaza anay ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy Fa manafaha anay amin'ny ratsy, Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Mitaha anareo anie ny Tompo ka miaro anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay miantso anareo aho sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina. Amen.